Araka ny efa resahana ombenyombeny a ny olan'ny rano a tsy voazao ary tsy eto Madagasikara ihany. Sy dingana rahana be dia be zany ny famahana ny olana, izany hoe araka le lazaiko foana hoe ny olana eo amin'ny famokarana sy ny olana eo amin'ny fizaran'ny rano tsy maintsy miara-vahana ireo, na amin'ny foezaka izao dia izao a, na amin'ny anton'ny ezaka ohatra hoe ao anatin'ny herintaona sy ny manaraka rehetra, ary ho an'ny taranaka fara-mandimby. Ny fitaterana ny rano, ny famatsian-drano any anaty tuyau izay misy problème, misy olana ka tsy mety tody eny amin'ny olona ny rano, dia izay no antony ametrahana an'ireny bonbonina ireny eny amin'ny vahoaka rehetrarehetra eny, dia taterina directement amin'ny camion, satria araka ny nazavain'ny banque mondiale, étude-n'ny banque mondiale vao nolazainy teo anaty fivoriana, misy perte any anaty réseau zany, misy perte